Manolotra ny arahaba tompoko. Araka ny efa mahazatra rehefa alatsinainy toy izao dia omena anao indray ny fironana mankany amin'ny herinandro. Mitoetra foana aloha ny oram-baratra mitsitokotoko amin'ny ankapobeny aty amin'ny faritra avaratra sy avaratra andrefana ary ny ilany andrefan'i Madagasikara. Miitatra miandalana aty amin'ny afovoantany moa izay oram-baratra izay manomboka amin'ny alarobia na alakamisy ho avy izao. Etsy ankilan'izay, mitoetra ihany koa ny tsikoan'ny varatraza, araka izany dia mahazo orana malefaka ny aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy raha toa ka andrahona mety arahana erikerika manify ny amin'ny ilany atsinanan'ny afovoantany. Misava ihany moa izay rehefa misandratr'andro. Raha tazantsika amin'ny sary izao ihany koa dia misy an'ireto oram-baratra ireto mitoetra ato amin'ny faritra avaratra atsinanana sy afovoany atsinanan'i Madagasikara. Entanina ny mpiandriaka mba hitandrina fatratra rehefa mivoaka an-dranomasina satria mety handrivotra ny andro amin'ny ankapobeny ary hanonja be na hahery ny ranomasina. Andao hojerena amin'ny antsipiriany ary ny vinantetry ny andro amin'ny rahampitso maraina. Hahazo orana malefaka miainga avy any amin'ny Sambava, Antalaha, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary mety hipaka hatrany Taolagnaro. Ny ilany atsinanan'ny afovoantany moa dia andrahona na anjombona mety arahana erikerika manify indraindray. Torak'izay ihany koa ny aty Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia. Ny faritra sisa rehetra, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, raha toa ka mety hisy tandrifin-drahona handalo ny vao maraina be ny morontsiraky ny faritr'i Boeny sy Melaky. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia mitoetra hatrany aloha ny orana miatoato aty amin'ny manodidina ny Antalaha, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Ny ilany atsinanan'ny afovoantany dia miverina mandrahona na manjombona arahana erikerika manify ny takariva na ny alina. Ny aty amin'ny faritr'i Melaky, Boeny, Bongolava, ny tapany avaratry ny faritr'i Menabe ary ny ilany andrefan'i Betsiboka, Itasy, Vakinakaratra, mihazo amorontsirak'i Sofia sy ny manodidina ny Sambirano dia hahazo orana tandrifin-drahona mitsitokotoko ihany amin'ny ankapobeny, mety arahana kotroka izany indraindray. Ny faritra sisa rehetra, indrindra aty atsimon'i Madagasikara moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Beny. Raha ny vinan'ny maripana, rahampitso izao dia mananika hatrany amin'ny 35 degre ny maripana ambony indrindra aty amin'ny faritr'i Boeny, 34 degre kosa any Sofia sy Betsiboka, 24 na 25 degre ho an'ny afovoan-tany. Andao hojerena indray ary ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny alarobia ho avy izao. Mitoetra ny orana malefaka aty amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Andrahona fa mety hisava ihany moa rehefa misandratr'andro ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Any amin'ny ilany andrefan'i Madagasikara iny no mitoetra ny orana miitatra aty amin'ny afovoan-tany moa izay rehefa amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina. Any amin'ny faritra avaratry ny Nosy ihany koa dia mahazo orana tandrifin-drahona mety harahan-kotroka indraindray. Ny aty amin'ny tapany atsimon'ny Nosy, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny raha toa ka mety andrahona ny aty amin'ny atitany atsimon'i Madagasikara. Raha ny vinan'ny maripana ao anatin'izay tsy dia misy fiovana firy fa 35 degre any amin'ny faritr'i Boeny, 24 na 25 degre kosa ny maripana ambony indrindra ho antsika eto amin'ny afovoan-tany. Andao hofaranana ny vinantoetry ny andro amin'ny alakamisy ary izay dia ho maina aloha amin'ny ankapobeny ny aty amin'ny morontsiraky ny faritr'i Sava sy ny tendrony avaratra, ny aty amin'ny tapany atsimon'ny Nosy ihany koa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Beny. Ny faritra sisa rehetra dia andrahona arahana oram-baratra ny tolakandro na ny fiafaran'ny tolakandro. Raha ny vinan'ny maripana dia manodidina eo amin'ny 25 ka hatramin'ny 27 degre ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany, eo amin'ny 28 ka hatramin'ny 31 degre ny morontsiraka atsinanana, 32 ka hatramin'ny 35 degre kosa any amin'ny ilany andrefan'i Madagasikara. Dia izay indray ary ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny telo andro ho avy. Manome fotoana anao Ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.